Mbola an-kafaliana hatrany ny arahabainay anareo any an-tokantrano any ary dia manasa anao hanaraka ny fandaharantsika amin'ity alina ity. Ny sary azo avy amin'ny zanabolana no jerena dia ireto andian-drahona ato andrefan'ny Nosy ireto no mandrafitra ny toetr'andro amin'iny faritra iny. Fa ny mandrafitra ny toetr'andro amin'ny ankapobeny dia mbola alizay somary matanjatanjaka hatrany. Ka tahaka izao no mety ho toetrantsika rahampitso. Raha ny rahampitso izany dia hisy orana malefaka amin'iny faritry Sava sy Analanjirofo iny. Somary andrahona kosa ny andro aty amin'ny faritra Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary aty atsimon'ny Nosy aty amin'ny atsimo andrefana Anosy ary Androy aty. Faritra sisa moa dia ho maina fa hisy zavona vao maraina amin'iny faritra Analamanga, Vakinakaratra ary Amoron'i Mania iny. Any tolakandro indray dia mbola hisy orana hatrany amin'iny Sava sy Analanjirofo iny fa endrika tandrifindrahona izany aty amin'ny faritry Taolagnaro aty. Somary andrahona kosa ny andro aty amin'ny Androy aty. Ny faritra sisa moa dia ho maina ary baliaka mihitsy ny andro amin'iny andrefan'ny Nosy iny. Fa ho hisy orana amin'ny alina kosa antsika aty amin'ny afovoan-tany aty izany, Analamanga sy aty amin'ny Vatovavy Fitovinany aty. Raha ny maripana vao vinavinana rahampitso maraina indray dia Ahitana fidinany kely izany, 7 degré celsius Antsirabe, 10 Fianarantsoa ary 9 eto Antananarivo fa mihoatry ny 16 izany amin'ny morontsirak'i Gasikara. Raha ny tolakandro indray dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 19 ny aty afovoan-tany ary mbola 32 degré celsius ny faramafana amin'iny Maevatanàna iny hatrany. Toy izao indray ary ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto. Saika tsara daholo izy ireo amin'ny ankapobeny izany any Milan, Johannesburg, Nairobi, Bangkok dia mifandimby rahona sy masoandro. Ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy ireto indray dia tahaka izao izany. Mifandimby rahona sy masoandro any Port Louis, Comores sy Saint Denis ary baliaka ny andro any Seychelles. Izay indray no afaka atolotra amin'ity alina ity fa aza misy matory fa mbola hijery baolina tsika rehefa avy eo. Veloma tompoko.